Miranda. Andavadozoka na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Hovelomin'i Salohy. Onimihajanirina. Anjariliva. Miaraka amin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Andro fahafolo. Oay! Fa, fa biby inona ity? Ity indray ilay bibilava hitako tamin'izany marina. Fa inona no ifandraisany amin'ity andava-doza ity e? Ny fantatro aloha izao dia ohatran'ireny hoe nanavotra anay ireny izy. Tena saika maty tery tato izay raha tsy izy no nitrongy mafy ka nampisaraka ny andaniny roa tamin'ny rindrina. Nikorontana tanteraka ilay rindrina saika nanery anay ary tsy hita niaraka tamin'izay ihany koa ilay aloka karandoha be dia be teo. Hay ka mbola ity biby tsisy fotony ity ihany e! Tsy anjaranao velively ny manatanteraka ny fitakiana ny aina latsaka ry le fanahy fototry ny haizina ity a! Za no manana zo amin'izany ka hamongotra anareo sy izay mety ho firongonareo! Ry razako fa toa miteny le biby a! Sady izay indray toa feona tovovavy kely izany fahenoako azy izany a! Tena tsy mbola nahita ohatran'ity aho hatramin'izay niainako ka! Dia dia inona koa izany no tiany ambarana amin'ilay teniny teo? Tsy azoko mihitsy hoe inona izany mampifamaly an'ity biby ity sy ikaky. Tamin'ny fotoana nahitako azy ity nefa dia nieritreritra aho fa biby mifandray tendro amin'ikaky ihany izy. Bevoky ihany izany nahitako azy nanapa-dalana anay tato anatin'ity andava-doza ity. Tamin'ny fotoana nandehananay eny am-pirimilana teny an-tampon-tendrombohitra indray no nahitako azy. Tsaroako tsara izaho ilay nitaraina tato am-poko raha nahita azy ny mba handraisany an'ny zaza mba tsy ho faty. Amongotra hoe e! Hitsapa vy mamay! Raha tsapanao ny hasin'ny atao hoe tsy misy tsiny dia halala hidify ny tsiny ianao e! Saingy noho ny tsy fahafantaranao dia tonga mampirisika ny hafa aza ianao hiray tendro aminao hisangy ny atao hoe tsiny. Dia mihevitra nareo sy ny filaminana vetivetinareo fa anareo izao tontolo izao sy izay rehetra eo aminy? Ny todin'ny aina nofoinao anefa tsy ho velona ho raraka foana izany fa mbola eny izy sy ny heriny. Ka eto aho. Amparo amiko amin'izay ary hoe ny maha fanahy masiaka anao fa vonona hifanandrina aminao ny aty e! Dia ho reraka hitsangatsangana sy hampide ranomaso mena omban-dela mitsangatsanga eo ianao e! Hanenjika fanahy! Tsy maintsy vitako ny fanasaziana an'izay nivadika tamiko na dia zahanao sakanana aza izany! Tsy fantatro marina hoe iza izany ikaky rainirelo izany ô! Averiko foana aminao fa raha mbola eto aho dia tsy misy fomba ahafahanao hisalovana ny tokony hataoko izany mihitsy e! Tsy ny fivadiham-pitokisana taminao akory ny inona raha mitaha amin'ny aiko nofofoina fahazaza. Aza ao famaliana fa ianao an, mandehana monina any amin'ny farihy afo fonenanao any. Mandehana hoa! Mandehana! Anio dia ora vako tsy misy indra fo andava-dozoka sy ny tontolony, fa indrindra ny fanahy miasa ao aminy. Ho aiza hono ity izy ô? Tianao ny levona mandrakizay hiaraka amin'ireo ato? Mamotaka tanteraka ny toerana ato marina fa tapitra mihotsakotsa tsikelikely ihany ireto sisa tsy mihotsaka amin'ity lozoko ity. Mihamafana ihany koa ny famaliana eo amin'ny fanahin'ny mpiaky sy ilay biby. Ah! Mila tsy azo iainana intsony ato izany marina. Aina mifofo ny vazaha hono e. Tena tsy azoko. Fa malahelo an'i Miranda ilay nasainy hikaky ny vonoina ve ary izany ity biby ity sa ahoana izany resany izany e? Ary toa manakaiky sy mandinika tsara an'io ity biby ity izany. Oka re! Aza vonoina izay fa inona ny fahotanay e! Mikasika ny vatako ny vatan'ilay biby izany marina mafy. Andray! Tena matahotra aho. Mama a! Aleo hikipy ny masoko. Tena tsy te hijery aho. Tena misy fofon'aina manalina ny hafahafa izany. Reko fa nangaika ny vavoroko izany. Dia sanatria ve ka. Ity azo an-tanako ity ny voamasina ho toy ilay tehin'i Mosesy, izay nahatonga ny vatolampy hiboiboika loharano. Le nampisaraka ny ranomasina mena, ka tonga tany maina azo nandehanana, ary mbola nampikatona ny ranomasina indray avy eo, ka nahafaty ny miaramila tsy hita isa. Ity no anondroko ny fanahy mpamitaka mpifehy, ka iankohofan'ireo marefo fisainana. Aiza ianao, ry Jehovah Tompon'ny maro, ilay manana hery mihoatra noho ny hery rehetra? Asehoy tahaka ny tamin'ny andron'i Elia mpaminany teo imason'ny mpaminany Baala ny voninahitra, ka nandatsahanao afo tamin'ny kitay tamin'izany, rehefa niantso anao Elia. Tena avy tampoka ny orana. Manana ny fiasany Andriamanitra ka aleo haneho ny heriny e. Oay! Tena nihotsaka be ry tany ambany ry izany marina. Hum. Nisy lavaka be angamba izany tao matoa nihotsaka be toy io an. Ilay orana koa tena mivatravatra be tsisy toy izany. Mino aho fa anio dia anio no ahitako ny valin'ny fitalahoako tamim-paharetana ka nitolomako tamin'i Jehovah Andriamanitro. Ay! Kay! Lefy ny heriko sy ny fanjakako rehetra. Misy hery manakana ahy tsy hahavita n'inon'inona an'ikala bibidia fahavalo iny. Ah! Ah! Misy mandoro ahy sy ny tontoloko. Andava-dozoka sy ny tontoloko. Ah! Resy aho e! Ah! Misy zavatra midoboka mafy indray izany. Sady misy setroka mainty manjolofotra be mipololotra avy any ambany any izany an! Hum. Mazava izao fa nisy zavatra tsy normal mihitsy izany tao. Tena mameno tontolo vetivety teo izany setroka mainty nivoaka avy tao ambany tao izany an! Oay! Za ve no manao tazan-davitra sa ny masoko no jembon'ny orana? Fa toa ohatry ny mievotrevotra be sy misy zavatra miboiboika izany eo amin'ilay tany mihotsaka teo. Aa! Tena tsy mandainga ny fijeriko ka! Andriamanitra ô! Fa, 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 fa inona ity? Biby? Ilay biby goavam-be ve ity mipoitra tampoka avy tao ity? Tsy hita tsara koa fa rakotra fotaka be ny vatany iray manontolo. Ary inona ity zavatra ihorongoronany avy any ity? Tena ohatran'ny hoe misy zavatra feheziny amin'ny vatany mihitsy ireo ka. Hum. Hitako tsara ihany na dia somary avoavo aza ity tendrombohitra misy ahy ity. Hum. Mitsangana be ilay biby. Ary iny fa mandalo amin'ilay renirano mikoriana amin'ilay tendrombohitra. Ha! Midio angamba izy izany amin'ilay fotaka be mandrakotra azy ko. Ie. Tena ilay bibilava goavana be mihitsy ity e. Ny mahaliana ahy koa izao dia hoe inona ilay zavatra feheziny sady tsy avotsiny amin'ny vatany iny mihitsy? Tena mahaliana ahy ny hijery hoe inona ireo? Fa, fa toa olona? Gaga ianao e! Fatin'olona lahy sy vavy? Fa ahoana izao e? Iza ireto nosetrasetrainao ireto? Tsy fatin'olona ireo ka. Mbola velona soamatsara satria mbola mila azy velona hitakiako ny sandan'ny aiko ny fofony. O ry zatovovavy a! Mila miala amin'io vatana misy anao io ianao dia miverina maha-nofo anao fa tsy sahaza anao io. Inona tsara? Izany hoa e! Mila miezaka mandositra amin'io vatana io ianao fa tsy io no mahatsara anao. Aza mirediredy Pasitera a! Efa mahazatra ahy ity vatako ity dia aleo aho ato mandrakizay. Mikisana ianao hamelomana an'ireto miseho ho ray aman-dreniko ireto. An? Fa. Mikisana ho ahy aloha ianao fa ho fatin'ny orana eto anie ireo e! Eo. Eo aloha nareo fa hijery zavatra vetivety aho. Mila hitany sy fantany manko ny tantara rehetra izay mbola niafina taminy hatrizay. Tsy azoko mihitsy. Fa haka inona ianao dia. Izay aloha fa lasa aho. Tena lasa indray ilay biby. Dia inona sa iza no alainy any izany e? Mazava ny fahatakarako ara-panahy aloha fa olombelona ihany izy iny fa saingy nonina tao anatin'ny biby fotsiny e. Mila manavotra sy manao ny ezaka rehetra hialany amin'iny vatana tsy sahaza azy iny aho fa mampalahelo ilay tovovavy. Ary ireto olona ireto? Andraso e! Marina mafy tsy rahalahy Avotra sy Madame Antsa ireto. Izay vao tena nadio tanteraky ny orana ny endriny dia hita tsara. Andriamanitro ô! Fa ahoana ary izao e? Inona no nataony tao ambany tao ary inona no ifandraisany amin'iny biby goavana iny? Hum! Tena misy zavatra mbola mila halalinina tsara amin'izao tranga izao an! Aleo aloha ezahana velomina haingana ireto fa mbola mitempo tsara ny fony e! Mety mba hisy zavatra azon'ireto ampahafantarina ahy na dia kely fotsiny aza raha velon'aina soamantsara eto ireto. Miranda. Andavadoska na Sandanaina. Nosoratan'i Rakotoarimalala Toky Maminiaina na Natiorako FT. Novelomin'i Salohy. Onimihajanirina. Anjariliva. Niaraka tamin'i Arliva. Nirina Rochelle. Ary Tahiana Nantenaina. Tovo Razanamamonjy no nandray feo. Anjariliva no nanatontosa. Mbola hitohy.